Salama tompoko klasy tompoko vavy tonga soa ianao eto amin'ny fandaharana ara-marseo eto amin'ny televiziona malagasy tahaka ny faran'ny volana tahaka zao alakamisy faran'ny volana de izareo avy ao amin'ny fimpima no vahintsika ilaza mahakasika ny fahoriana izy androany tsy lava resaka fa andeha tonga de resadresaka miaraka amin'ny zareo isika. Tompoko klasy tompoko vavy tonga eto anatrehantsika indray zao ry zareo avy ao amin'ny fimpima fikambanan'ny mpikabary malagasy ahitantsika ny Ramatofoloha Andrinembovonjy ary Dadafara Renala ao amin'ny fimpima miarahaba anareo mianadahy indray tonga soa eto amin'ny fandaharana ara-marseo. De miarahaba antsika rehetra arabaina mbola velonaina afaka manatanteraka izao fandaharana izao. Faly ihany koa manolotra ny fiarabana anao indrindra ary ao koa ireo mpiara-miasa rehetra. Manoloana ny fahoriana amin'ny sesisesina atrehantsika de andeha resaka momba izany fahoriana izany tsika ary. Ao anatin'izany de misy ny fombafomba atao ny zoko moa zokony ihany ary mino Dadafara fa misy azonao fitinina mahakasika an'izany. Inona ny zavatra tokony atao rehefa mitranga ny fahoriana, misy fombafomba arahana ve? Misaotra anao indrindra manana ny maha izy azy tokoa isika malagasy. Eto moa raha resaka hoe ankaratsiana fahoriana sanatria tsy hoe mitady an'izany akorintsika fa engany mba visafisain'ny ratsy zany ka mba hiavin'ny soa. Rehefa tonga tokoa ny fahoriana dia ny zavatra tokony atao voalohany amin'ny tokantrano dia ny manamboamboatra ny tokantrano. Ary rehefa vita zany fanamboamboarana ny tokantrano zany dia mametraka eo amin'ny tokony ametrahana azy ny nofo mangatsikatra tompoko lahy na raha tompoko vavy. Io moa tsika malagasy dia manana an'ilay fomba fanao izay tsy mbola totany ela ary tokony arahana amin'izao fotoana izao dia ny fametrahana ny razana eo an'izoro firarazana. Zany hoe ilay zoro firarazana dia zoro ny antsinanana avaratra ny firarazana ka na atao menavara-doha ny razana amin'izay fotoana izay na koa atao mentsinanandoha. Rehefa vita izay fametrahana ny razana izay dia mazana moa misy ny olona tonga mbola tsy mitondra ny ninona izy fa ny vatany fotsiny tonga iny le fahatongavany iny le atao hoe mitsapalahelo. Io moa koa zava-dehibe zany eo malagasy dia misy fitenenana izay mirakitra soatoavina, mitaky fihavanana, mitaky fanaovan-javatra, mitaky fandraisan-tanana eo amintsika malagasy dia misy fitenenana manao hoe aleo tsy miara-paly toy izay tsy miara-kory. Dia rehefa mandeha moa zany le feo dia tonga zany ireo olona zay tsy maintsy hitondra ny fampinoana rehetra zany. Zay zany ka na dia ny vola atolotra aza tamin'ny andro taloha zany dia misy samy hafa izay zavatra zay. Satria raha ataontsika hoe raha havana akaiky mihitsy zao ny maty dia tena lamba mena no atolotry ny olona na solon-dandy. Raha havana somary lavan-davitra dia reny le hoe singan-dandy ampombaina ny maty na solon-drambondamba. Ataontsika hoe mpiara-monina ny maty dia eo zany dia ireo le solon-dranombary tsy masaka solon-drano tsosoa. Raha ohatra indray ataontsika hoe fikambanana ataontsika hoe sakaiza namana ny maty dia reny zany le ataontsika hoe anjara vato zakany tanana na fodrany maso no ilazana andre. Zavatra karaky io zany tiantsika ho fantatra ny ahoana indray ary rehefa ohatra ka voalevona koa satria moa tsy eto an-toerana intsony tsy eto am-bohitra intsony ny razana dia tsy mitondra zay solon-dranombary tsy masaka na rano-tsoso fa mitondra kosa ny adidy tsy efa na ny anjara levenana. Maromaro zany le nodimandry amin'izao vokatry ny zavatra ty kanefa na izany na tsy zany azy tsy tokony atao zara fa vita kosa le izy, tsy tokony atao zara fa vita fa entina amin'ny fomba tena ampiononana tanteraka mihitsy an'ilay olona. Anisany ahitana hafatra be dia be fananarana ihany koa ary fampianarana no entiny Dadafara tamintsika teo fa hitodika aminao indray Ramatofoloha Andrinembovonjy tsy afaka misaraka zany ny famangina sy ny fahoriana araka nilazain'ny Dadafara teo dia afaka manao ohatra ve ianao hoentintsika ampahirezana ihany koa indrindra fa ireo olona izay trapahoriana tamin'ity valanaretana ity ary koa.
toa iteny langy masony vary tafy lamba masony tompony ihany raha iteny eto anatrehan'ny dadafara nefa natao atsika rehetra moa zany ny atao hoe teny fampiononana ihany koa ary indrindra rehefa tsara tsodrano dia afaka miteny sahona dadafara mena tsodraranao Ramatofolo iyo misy karazany moa zany ny atao hoe famangina fahoriana ary misy ambaratongany ihany koa fa nolazaintsika eto andeha atao hoe le teny fampiononana indrindra ataontsika tena teny fampiononana ho an'ny malagasy rehetra izay namoy ny akaiky azy tamin'ity valana retina ity dia eo ny ray aman-dreny mety misy ny ray tapo namana ny mpiray fikambanana dia eo amin'ilay atao hoe teny fampiononana ihany no ambarako eto fa tsy resaka momba n'le fanolorana atao hoe fiaraha-miory isa-tsokajiny raha ray mpianakaviana zany no nandao dia tahaka izao ny atao hoe fomba fampiononana ngolongolo-pisetona ny fo torovana alahelo ny saina torako fampanana ny fanaka jiritry ny atsika ny tena manontolo fa dify ilay masoandro mpanafana lasy ilay joary-panazava ilay ray nahitana masoandro natao ho andry fiankinana sy sarotry fialofana toy ny lambany marary ny adidy ateraka izany ka izay matsiaro no mandrakotra maneho entona ny fiombonana alahelo aminareo izahay mamangy amin'ny fahoriana ka mampahery sy mampitraka anareo lalana diavo mananaina rehetra ny fahafatesana raha ho manandrifo ny manam-pofinaina manoloana izany mankahery anareo onono ny fo atrakao ny loha ankaherezo ny saina ny ho avy no aoka hobanjiny mahereza indrindra tompoko raha toy izay ndray mpianakaviana ho andreo namoy ny renim-pianakaviana kosa maizim-bolana arahin-dranomerika ny fiainana ka tonga amin'ny maizina indrindra rehefin'izay tonga any amin'ilay varotsy ny fody ilay volam-peny fanalahizin'ny alina mpitondra fitonina eo amin'ilay voary mpamelona fanantenana dia ilay reny nahitana masoandro kitapo ny fonosana ary nandraketana natao ho fanily-panazava sy fanjay be mahavitrana mianjady aminareo sy ireo akaiky ny fonareo zany ankehitriny koa indreto izahay mampahery mampionona mampitraka anareo ny fahoriana fatatsika fa tsy mahasoa fa maharatsy ary ny alahelo tsy mahatsara fa mampivalaketraka toiny ny fo ka orory serano ny saina ka mangasiasy iarahantsika manaiky koa fa toy ny andro ny aina ka troy ny andro dia levony toy ny mambareraka ny fahafatesana ka mandrapaka sy mandripaka izay tohotra azy tsarovy koa fa ny fahamoiza-po mamotika sy mandrotika ny fanantenana ka mahatonga fahareseny eo amin'ny fiainana mitrakary mahaiza mionona mahereza indrindra amaranako azy dia mamela ianareo hitodika amina mpiray fikambanana satria maro koa ny mpiray fikambanana maty tamin'ity fotoana ity rizy mianakavy very fanambola velona toy ny voalala voatangy izahay ka tsy manana isarangotana eny tapakitenana mihitsy azy fa namohery tokina manoloana ny fodimandry ny namana mpiray fikambanana ilay malala teo aminareo fa tsy foy teo aminay latsakisanoho izany anareo fianakaviana fa nahampangana iray ihany koa izay mpiray donakafo mpiray dinidinika lavo ilay olo mavitrika mpanolo tena amin'ny iradava sy ny irapoy ilay mpanolo-tsay mahatoky manoloana ny sarotra mahasako-diavatra sy ny mafy mahavalalànina ka miondro do sisa no atao manoloana izany anefa ry izy mianakavy mby amin'ny hoe raha fahalony tsy havita hitotorebika mandavataona ary raha ory tsy havatra ny tomany mandrakizay kondeha iainana ilay fomba fitenenantsika hoe toy ny babin'akondro ny olombelona ka raha mitraka iray ihany fa rehefa miondrika misy akolafiny arak'izany fahoriana iraisan'izao alahelo hikambanana nefa tsy afaka miara-mitanondrika isika ko mijo reto izahay dia izay piraidia mikatsaka ny soa iombonana ho an'ny mpiarabelona manao maso miara-mijoy fo miara-misento mampionona sy mampitraka anareo noho ny famoiza malala toy izao mafy ny misaraka manaina
mangidy ny laozatsifoy nefa atahoana moa fa mananay sika ka mety maty, misy tompony ka misy paka, ny fahoriana rahateo mpanao jado tongotra ary ny fahafatesana mpanao sito mahery. Misy ny ratrapo aterak'izany izy ny anakavy ka tsy mahavanonkolona, izany indrindra no hitondrana ny teny fampiononana sy fampahirezana ho anareo. Lalam-piainana tsy maintsy diavin'ny zanak'olombelona ny fahafatesana, tombon-dalana ihany ny azy, fa isika rehetra izao dia mbola hoany avokoa. Mahaiza mionona ary tompoko, mahereza indrindra. Zay ary no atao hoe teny fampiononana azona tolotra atsika rehetra izay manana fahoriana ny laozan'ilay olo tsy fohy. Sotra indrindra tompoko. Sady ihany koa hoe roandry izay tsy mahay mba afaka ianarany tsara ihany koa, satria maro mantsy amin'izao ny olona tsy mahay menatra ny laza hoe hamangy fahoriana dia ianona ny tena fanelikiliky. Izay no mahakasika iny sady atao ihany koa lalam-piainan'ny zanak'olombelona amin'ny fahoriana, izany hoe aleo misoroka nefa toy izay ny tsabo ary aleo mitsabo toy izay maty. Mandray anjara hatrany ny fimpima amin'ny ady amin'ity valanaretana ity andera raha antsika izany teny fanentanana izany amin'ity valanaretana ity. Tompoko lahy sy tompoko vavy, iaraha mahita tahaka ny tafika andrefa tanàna ankehitriny ny fisian'ny valanaretana Covid-19 koa manonona ny azafady raha iantsa ary maneho ny fialatsiny koa raha ivolana eto anatrehanareo. Atahoana tokoa moa no angina raha misy ihany ny mahasoa ny mpiray tanindrazana. Fa hoy ny fitenenana malagasy manao hoe aza variana mijery ny firongarongan'ny voalavy miakatra tanàna avy any an-tsaha, fa jerevy ihany koa ny fakely antitry ny totozy efa mamono no tokantrano. Aza variana mamono fotsiny ka dradraka mameny ampy ny sakafo tsy landy, fa azao ihany koa ny kalalao efa manimba ny lamba tinafy ao anaty vata. Ny tinambara dia ny hoe na dia mandripaka tsy hay toaina aza ny Covid ary na dia mahavalalana tsy tafanafana aza ny lozaterana, dia aza tonona ihany koa ny fanaraha-maso ny fitsaboana ro aretin'ny fampandazo anao, tahaka ny fiakaran'ny tositra ambony be, ny fisian'ny diabeta, reo aretiny mamelo ny taova rehetra ao anatsika. Arao atsakany sy andavany ny toromanika efa nomen'ny mpitsabo. Raiso, tohizo ny fampiasana ireo fanafody izay efa nampiasainao ary fanampin'izany mampiasa vatana lalandava na dia ao an-tokantrano aza. Tsetsatsitra tsy aritra ihany ireo fa nampihefetra ara-pahasalamana efa vatantsika raha teo. Eto am-pamararana ary dia hoy aho hoe manaova tahaka ny vehivavy bevoka miloloha entana mibaby zaza. Ny eo aloha arovana, ny ao aoriana tipaza maso, ny eo aloha ambony tsy avela enjera. Koa dia samy ary samy tsara tompoko lahy ary asa marofy tompoko vavy. Hoela velona ihadam-pinaritra ny isika mianakavy. Toy izay raha ny fanentanana noentin'ny zareo avy eo amin'ny fimpima tamintsika androany teto amin'ny fandaharana ara-marsio tena kanto ny teny malagasy ary mino aho fa ny zareo amin'ny fimpima dia mivoy hatrany izany kanto izany noentin'ny zareo ampitana amintsika natokantrano amin'ny lalana kabary. Makasirika indrindra raha matoa filoha Andry Ambovonjy dadafara ny vahiny teto amin'ny fandaharana ara-marsio. Anisan'ny mandrisika ny malagasy Andry kabary ny hoe fitenenana imasom-bahoaka filazana manjo tahaka ireny. Za zao mino fa maro dia maro ny olona te hianatra an'izany kabary zany, indrindra fa filazana manjo amin'izao mamangy fahoriana. Nareo avy amin'ny fimpima ve misy fandaharana asa na programa atoato ho karakarainareo fandaharana? Fandrinay eo anivon'ny fikambanan'ny mpikabary malagasy raha isa tokantrano no mba samy ahay izany famangina manamanjo izany, satria ilaitsika izany. Tsy sanatria akory hoe hiandry fahoriana isika fa araka ny tenin'ny dadafara teo hoe ny amisy avisanany ratsy hiavian'ny soa. Izahay dia mampianatra famangina manamanjo maimaim-poana zao volana May hatrany mandra-pahatonga ny fankalazantsika indray volan'ny teny malagasy ny volana Jona. Satria moa tsika tsy afaka miaona amin'ny vantana dia amin'ny alalan'ny teknôlôjia vaovao no anatanterahana azy. Amin'ny alalan'ny Zoom zany dia misy ny fampianarana maimaim-poana ataonay eo anivon'ny fimpima. Ko aza misalasala miantso miantso moa zany satria ny foibe-toerana ihany koa tsy mivoa, tsy misokatra, dia miantso anay amin'ny izany fandaharam-potoana na
mijery ny Facebook ny fikambanany mpikabary malagasy a fa hitantsika ao a izany fampianarana maimaim-poana amin'ny fahoriana tsy ny fahoriana ihany ny anarana fa ny fifaliana ihany koa fa ny fahoriana aloha no ataontsika an'izay maimaim-poana izay makasitraka indrindra tompoko a nitondra an'izay afatra mahafinaritra zay ho an'ny mpankafy ny teny malagasy indrindrindra fa ny kabary a misy mananteny zahay fa maro de maro ny olona nohana an'izany antso izany satria ilainy zany amin'izao fotoana zao aleo mianatra toy zay a omena teny ianao hoe ilaza amangy fahoriana de menatra rehefa avy eo fa fotoanan'izao afahantsika mikaroka ihany koa araroto ny fotoana de mbola misy ihany koa ny fikambana mpikabary malagasy a vonona izy ireo ampianatra mamaim-poana izany makasitraka anareo mianadany vahiny teto amin'ny fandarana aramarsio saotra Saotra indrindra indrindra. saotra tompoko makasitraka anao koa makasitraka ihany koa ny mpiara-miasa rehetra angidy lavitry ny rofo sy ny aretina avokoa isika rehetra momba amin'ny tiany fahasalamana dia samy ho velonaina tahinjanahary anisan'ny tena ilain'ny vahoaka malagasy izany kabary zany amin'izao fotoana izao a tsy eo amin'ny lafin'ny fifaliana ihany akorana fa ilaintsika zany eo amin'ny lafin'ny fahoriana afahantsika tsy homenatra intsony eo amin'ny lafin'ny famangina manjoa misy manantena fa nahalianantsika zany a to ihany koa ny afatra hoe maimaim-poana ny fampianarana kabary amin'ny fahoriana amin'ny volana me sy volana jona io araroto zany fotoana izany a afahantsika mandalina bebe kokoa izany kabary izany manapetra ny fotoana isorana ny teknisiana atao ambadika atao kirakira lafin'ny sary sy ny feo ny azavana nampiakanjo fosamanga création ary nanao ny taovolo sy ny tare dia ny anjatiana beauté eny avarado veloma tompoko